Gasy tia tantara gasy. Karatra roa. Ireo mpamela ny tantara. Daniela, Sarobidy, Ny ony. Alain ary Liva. Mpanatontosa, Alain Rabemanantsoa. Io indray Neny fa variana be a! Fa misy inona foana ao ary Neny a! Oadray, hay ve elah efa tao e! Ela be ary ihany teto. Ah, ary andao ary hisakafo dia miomana rehefa avy eo fa sao dia tara eo ka! Efa saika handeha hamoha an'lah mihitsy anie za io e! Jereo fa hodian'i Neny fanina foana ny fanontaniako. Tojo a! Tsy maninona izany Neny a! Sady ianao aza miasa saina amin'ny zavatra tsy misy dikany fa izay havitanao amin'ny fianaranao atao. Marina ange ry Neny fa mbola kely aho e! Nefa tokony hilazan'i Neny an'izay mahazo an'i Neny ihany aho. Tojo a! Tsy maninona izany hoa Neny! Tsy ho lazaiko anao ve rehefa misy zavatra mahazo ahy e? Ao! Io aloha ny sakafo dia hohano fa sao dia mangatsiaka. Dia miomana rehefa avy eo fa sao dia tara an! Eeh! Dia tonga dia ampatsiahiviko anao fa rahampitso tsika mandeha mankany amin'ny dokotera. Mankany amin'ny dokotera? Eny re zanako ô! Fa inona no mahazo ahy ry Neny? Toa miverina foana any amin'ny dokotera kanefa tsy hita ihany e! Sady Neny ô! Mila mihinana fanafody an! Ka tsy te ho sitrana izany ianao? Te ho sitrana aho fa tsy te hihinana fanafody. Sady resahako amin'i Dada dia miaraka mankany tsika rahampitso. Izay mihitsy ary e! Sady Dada tsy mba mandeha miaraka amintsika foana rehefa mandeha isika sy Neny. Milaza be asa foana izy. Ao re fa teneniko izy e! Ary andao amin'izay aloha misasa dia misolo akanjo. Haingana! Gasy tia tantara gasy. Rova! Fidy, hay tonga ianao? Ndry, fa inona no tena mampongolo masonao? Fidy a! Fa misy inona? Fa maninona Tojo? Tsy maninona Tojo ka. Aleo aho hiasa ry Fidy ka. Rova. Ah, tena marina e. Efa niresahantsika anie izany e. Ary efa nilaza taminao aho fa tsy mety ny handehananao miasa izany. Tsy mieritreritra ny Tojo zanatsika ve ianao e? Ka izay indrindra anie e. Iza no hikarakara azy? Ny aretiny ity mbola manahiran-tsaina. Ary tsy fantatra hoe inona no mahazo azy raha tsy mivaly ny fitiliana rehetra anie e! Mba diniho anie ry Fidy e! Maninona? Efa impiry akory ny Jirama no tonga teo fa hoe mitambatra be ny vidin-jiro. Vao tamin'ny maraina indray izy izao no teo ary nilaza fa hanapaka ny jiro raha tsy voaloa ao anatin'ny 5 andro ny vola. Ny saram-pianaran'i Tojo koa efa mandefa hafatra foana ny any an-tsekoliny. Amin'ny alatsinainy izao hono ny asainy mandeha any dia inona ary no holazaiko e! An? Ny sakafo sy ny fiainana andavanandro efa tsy zarizary. Jereo ange e, ny orinasanao ity mikatso tsy misy mpiara-miombon'antoka sy mpampisambo-bola afahana manodina azy indray. Dia inona ny atao ry Fidy aa? Tsy hitako intsony e! Ny fanafodin'i Tojo anefa etsy an-daniny tsy maintsy vidiana. Milamina aloha Rova a. Fidy a! Hilamina? Ka inona intsony moa no hilaminako amin'izany e? Zao e! Matoa anaka vady anao dia tia anao aho zay. Ary matoa isika niteraka an'i Tojo dia mbola vokatry ny fitiavana ihany koa izany. Ny nakako anareo anie tsy hoe ho ampijaliako fa ho ampiadaniko e! Eo amin'ny fiainana anefa tsy maintsy misy ny olana ka tsy maintsy misy ihany koa ny vahaolana. Manaiky an'izany ary Fidy a! Saingy toa mbola ho lavitra ka! Aiza ireto trosa be babentsika? Eny e! Zao Rova, manome toky anao aho fa hitady vahaolana. Eny e! Ary tsy maintsy voavaha io. Minoa ahy ianao. Tiako anie nareo mianaka e! Ary i Tojo tsy maintsy ho sitrana fa aza manahy ianao. Mivavaha mafy fa hain'Andriamanitra re ny zava-drehetra e! Zao a! Mihaino anao aho e! Misy olona andrasako izay izao fa mety hisy fifanaraham-piaraha-miasa ho raikitra ato ho ato dia ho voavahantsika ny olana. Tena mifona Fidy fa tena efa mafy loatra ny adin-tsaiko a! Eny e, tsapako izany ary azoko tsara fa ohatranao ihany koa anie ahy e! Fa izany aloha eo ihany e. Fa rahampitso ny fotoana any amin'ny dokotera hijerena ny valin'ilay fitiliana dia mba nangatako Tojo hoe mandeha miaraka aminay mianaka ianao. Sady raha ny tokony ho izy anie dia mila mandeha any mihitsy ianao dia miara-manatrika sy mijery ny zava-misy eo tsika e. Ohatra e! Izany ve? Kanefa misy fivoriana izao rahampitso amin'ny 10. Dia ahoana? Mba ataovy tapany hariva aloha ry Fidy a! Mba le zaza aloha jerena fa izy anie mimenomenona hoe tsy mahita anao foana e! Aleo ary fa ho alamiko dia handeha aho e! Eny ary e! Maraina indray ity ny andro marina. Tena mahavesatra izany lohako izany a. Zara raha nahita tory aho tamin'ny alina. Dry. Ary toa tsy hita am-pandriana sahady Fidy fa nankaiza? Isan'andro anefa ohatran'izao fohazina fotsiny. Hum, aleo aloha antsoina hoe. Votre correspondant n'est pas joignable pour le moment. Chut, tsy mandeha indray ny findainy. Zao tsy hay hoe ahoana ilay any amin'ny dokotera. Neny ô! Ah, midira lesy ah! Dry, fa nga ny fo sahady elah? Efa taitra aho ko. Elah anie efa tsy mandeha any am-pianarana aloha androany fa mankany amin'ny dokotera e. Dia tokony mba matory maraina kely aloha maka aina an! Koa za mba hijery an'i dada kosa ry Neny a! Izy koa izao mantsy tokony hoe tsy mankany am-piasana intsony aloha fa tonga dia miaraka amintsika mankany any dokotera. Ka izy anie ry Tojo efa tsy ato intsony fa lasa nametraka asa maraina be any am-piasana e! Ah ndray kosa ry Neny! Aa, rehefa avy eo izy tonga eo an, dia miaraka amintsika. Fa tsy mba afaka mandefitra mihitsy izany Dada? Ze tapak'andro ve ry Neny? Tojo a! Mila vola anie isika dia tsy maintsy miasa Dada e! Sy izany an! Humm! Ao moa zanako e! Vao amin'ny 6 latsaka anie izao fa mandehana aloha raha mbola hiverina hatory kely ianao e! Tsy te hatory aho a! Andray! Jereo anie fa reraka indray ianao e! Ao fa hikarakara sakafo maraina antsika aloha an, dia amin'ny 8 sasany tsika miala. Sady mety efa tafaverina i Dada amin'izay. Mandehana zanako aloha an! Eny ary e! Allô? Allô? Dada ve zany Neny? Efa aiza hono izy? Chut, mangina aloha elah e! Manahoana akia? Hay ve ndry e! Manahoana ndry? Tsy fantatro akia ilay laharana dia neveriko fa Fidy izao ah! Fa nga Fidy tsy ao ka? Aa! Niala vao maraina be indray izy dia mbola tsy niverina e! Antsoina, tsy tratra antso kanefa hoe hiaraka aminay sy Tojo any amin'ny dokotera izy. Fa nanahoana akia Tojo? Aa! Dia mbola tsy hay akia Rojo hoe inona marina no mahazo azy fa androany vao hita ny valiny a! Izy aloha tsy dia mahazo aina e! Sady mihamihena kely izy, malaina misakafo. Dia sempotsepitra foana indray izy tato ho ato izay. Zany ve ki? Mampalahelo izy izany ko. Fa inona aloha ny vaovao an-dry e? Tsy misy akia fa saika hilaza fotsiny aho hoe ho any aminareo any aho zoma a! Zany? Ah! Tena tiako mihitsy akia zany Rojo a! Mila olona iresahana sy izarana ny manjo ahy akia za a! Tena ho lasa adala ato amin'ny farany a! Alefa ho avy ahy e! Mba nahazo fialan-tsasatra kely mantsy aho ko! Boda miasa akia ny lohako a! Dia aza adino ny voan-dalana a! Eny re Razoky a! Zay fa mandra-pihaona ary dia mampamangy ao amin'ny Tojo ao e! Misaotra akia miantso a! Mazotoa ndry! Fa iza kay zany ry Neny? Dia aiza hono Dada? I Fafara Rojo zany lesy a! Hum, ho avy aty hono izy amin'ny zoma dia mampamangy hono elah. Dia, dia Dada zany ahoana? Tojo a! Mba milamina moa lesy elah a! Zao an! Andeha isika f'efa amin'ny 9 latsaka izao. Dia hiezaka hiantso azy ihany tsika eny an-dalana dia ho hita eo. Mety hoe efa any amin'ny dokotera koa angambany izy izay no miandry antsika e! Andao! Dada kosa rangahy tena mandainga fotsiny a! Ary sao dia tsy noresahany eny kosa ary izy e! Tojo a! Aza fananjaza be toy io lesy a! Ka za raha mbola zaza ko! Andao tonga dia miakara any anaty fiara fa hanidy trano aho aloha. Fa inona kosa ary izao ataon'i Fidy izao e? Jereo anie ity fahorian'ilay zaza anaovany azy e! Bruno a! Avia fa efa masaka ny sakafo atoandro e! Ho avy e! Manitra izany a! Tena manembona ny sakafo karakarainao mihitsy anie ry Jenny rehefa any am-pandehanana any e! Izany? Soa ihany fa nisy ny fiaramanidina dia tonga vetivety fa raha iny no nandehanana tomobil angamba dia tsy haiko intsony. Tsy nahatratra an'ity sakafo matsiro be ity aho. Ah, ary aiza ny ankizy? Nga mbola tsy nirava? Hay moa mbola tsy hainao? Aa. Ka mivezivezy hono zareo dia naleony tsy nody fa mihinana any ivelany e. Izany ange no nahatonga ny teny anao tamin'iny hoe somary miampy kely ny fandaniana e. Satria raha tsy 5000 isan'olona dia tsy ampy. Ka sao dia henjana be kosa izany ry Jenny a! Maninona e? Tsy aleo ve manamboatra sakafo aty an-trano ianao dia atao tsara foana dia entina e! Aiza kosa dia 1050 ariary isan'andro izany ny sakafo misy telo menadahy fotsiny? Bruno a! Fa inona kay ny asanao e? Tsy nihinanan'izy telo menadahy? Aa! Tsy izany ihany kosa ka! Fa ny hahasambatra anareo efa mianaka mihitsy. Ko izay izany ko! Rehefa mba izay no mahafalifaly ny fony dia aleo izy handeha amin'izay. Sady tsy mahasalama anie izany mihinana vary mangatsiaka izany e! Zay izany e! Avelao any izany fa aleo hanina ireto sakafo matsiro be ireto fa mangatsiaka eo. Mazotoa ary ianao e! Misaotra. Sady sao dia harary eo rehefa mihinana vary mangatsiaka ko! Bruno a! Fa za aloha eo ihany e! Fa ahoana? Efa mba tsy hiala aty intsony kosa angamba ianao e! Efa tena mila ny fanampianao aho amin'ny fitaizana ny ankizy efa miha-lehibe ka mitady ho mafimafy loko. Eny e! Tsy handeha intsony aho aloha e! Izany? Hum, fa tena aleo koa. Sady misy vaovao lazaiko anao anie. Vaovao inona izany? Efa nalamiko daholo ny rehetra dia Ho afindrako aty ny orinasa fa tsy any Antananarivo intsony. Tena marina ve? Ah, zany ka mba vaovao tsara. Dia inona re no ataoko e? Tena ratsy ny vokatry ny fitiliana natao tany amin'ny dokotera. Aretim-po no mahazo an'i Tojo ary efa somary henjakenjana hono ny dokotera mpitsabo. Lehibe tsy mifanaraka amin'ny vatany ny habean'ny fony, gros coeur izany no ilazan'ny dokotera azy, dia mila hentitra ny fitsaboana. Izao anefa ity Fidy mbola tsy nahazoana vaovao ihany nefa efa alina ity ny andro. Neny ô! Neny! Ay, oay, tody izany miantso izany. F'angaha ry taitra ndraika nefa efa natory anie izy nialako tao e! Ho avy re e! Fa misy inona? Dry, f'angaha taitra ny zanak'i Neny? Aiza dada ry Neny? Toa, toa tsy tonga mihitsy izy na tato an-trano na tany amin'ny dokotera. Tojo a! A! Sempotra angaha ianao izany? Hum. Andao any amin'ny efitranon'i Dada sy Neny ary e! Dia any no matory dia any mba afaka vahana tsara ny varavarankely a! Sady mihinana fanafody aloha. Neny ô! Ahoana zanako a? Aza mandainga amiko moa Neny e! Niady angaha nareo sy Dada dia tsy hiverina intsony izy? Aza miteniteny foana re ry Tojo a! Tsy niady izany izahay! Efa hitan'i Laniady angaha izay sy Dada? Sady izao an! Ahoana ry Neny? Dada tena tia an'lah dia tsy hamela an'lah rery izany. Ka nahoana ary izy no tsy nody sady tsy mandray telefaonina mihitsiny e? Mety sahirana amin'ny asany re izy e! Sady Dada anie indraindray lasa mandeha tampoka mamita asa any amin'ny faritra e! Ka raha misy an'izany dia miandry foana ange izy ry Neny e! Fa tsy hoe mandeha any izy dia tsy hita. Tojo a! Ahoana ry Neny? Miangavy an'lah a! Matoria aloha. Ao, avia izany zanako izany. Eto. Ao miankina amin'i Neny e! An? Eo an-tratran'i Neny? Ie, avia eto. Zay! Dia aza miteniteny intsony aloha fa vao mainka sempotra be an! Izao ny atao an! Miaina tsara elah an! Sady itony eo avy eo rehefa miasa iny fanafody iny. Dia aza manisy ahiahy any amin'i Dada fa tsy maintsy miantso izy e! Dia tsy maintsy miverina eo izy. Azonao izany? Azoko ry Neny a! Tia antsika anie Dada e! Tsy anarantsika izany izy. Hifidy angamba izay. Aa, aleo aloha hijerena. Ha! Hay ve ndry e! Ha! Ie. Nataoko fa hifidy akia. Mandrosoa. Tonga soa aloha e. Misaotra akia. Salama tsara nareo? Ary aiza hoa Tojo e? Mbola nalefa nianatra aloha ankizy fa mba efa nitonitony kely a. Ka ho tazomiko haninona fotsiny ato moa izy e? Efa nazavaina mpampianatra fotsiny ny zavatra mahazo azy dia arahin-dry maso akaiky fotsiny izy. Fa raha sanatria mihetsika ny aretiny ihany dia miantso ahy fotsiny zareo. Mety ihany aloha izay e. Aleo akia izay a. Sady mbola vao mainka hampitombo ny aretina akia ny fijanonany ato foana. Aleo izy hifanerasera sy hivelatra amin'ny ankizy fa manampy amin'ny fitsaboana azy ihany koa izany. Izany mihitsy. Fa izany eo ihany fa ahoana ity Fidy e? Ah. Dia tsy haiko akia. Vaky ihany ny lohako e. Efa nandeha tany amin'ny polisy izany nareo? Efa nandeha akia fa tsy mbola misy vokany hatramin'izao a. Za ty tsy hitako izay atao fa na ny sakafonay aza ato efa tena manahirana anie e. Za tsy afaka ny hiasa fa ataoko ahoana moa Tojo? Zaza tsy salama mila fikarakarana izy dia iza ary no hikarakara azy eo e? Fa nga izy dia tsy namela na dia ariary aza e? Rojo a, tsy nametraka anie izy e. Efa miteny amin-dry fa na dia ny elany tato an-trano aza hoa tsy hitako. Tsy afeniko an-dry fa zandriko ndry a. Fa na ny volan'ny Jirama aza anie efa mitambatra be tsy voaloa e. Nga? Ny saram-pianaran'i Tojo manginy fotsiny. Ny mba nandeferan'ilay talen-tsekolin'i Tojo izao dia hoe noho izy io marary io. Dia nolazaiko koa fa ny vadiko tsy hita hatramin'izao dia miady irery aho. Mba loza koa ki izany ka. Tsy hitako intsony akia izay atao a. Humm. Mba hampilamintsika aloha dia izao ary e. Ohatrinona ny faktioran'ny Jirama fa aloha? Sady mila jiro isika no mila rano e. Ho aiza ny tany aleha raha sanatria tapahana eo? Ny any am-pianaran'i Tojo aloha izany efa mahalala ny zavatra misy. Dia tadiavana vahaolana milamina eo e! Fa na izany aza anefa dia tsy milona be loatra fa tsy maintsy hiverenan'ny takiana ny azy na ho ela na ho haingana. Marina aloha izany tenin-dry izany e! Ankoatr'izay ny sakafo sy ny fanafodin'i Tojo mino aho fa ho vitan'ny vola entiko aty ihany. Rojo a! Tsy hamelona anay sy handany vola aminay anie ny alehan-dry aty e! Rova a! Manana an'iza moa ahy e? Ndry anie ny zokiko e! Isika sy ndry sisa ny fianakaviana tavela. Ka na izany aza akia. Ny havan-dray sy reny efa tsy miraharaha. Sady ho ataoko inona ny vola e? Tsy vady tsy zanaka velomina. Raha ny amiko aza miasa saina ndry fa hanampy an-dry amin'ny lafiny rehetra izay tratrako ahy e! Mifanapa-tsinay isika ka izay marary an-dry marary ahy. Misaotra akia Rojo a! Rova a! Tena very aho raha tsy teo ndry. Efa tsy hitako intsony anie akia izay asiana ny tenako e! Ary aoka aloha izay fa jereo izay vidin-jiro izay dia aloha androany ihany e! Misaotra betsaka akia! Fa inona daholo koa ary izany taratasy be dia be ato anatin'ny paosin'i Bruno izany? Ary facture anie izany e! Fidisoa Andriamparany. Hum? Iza koa izany? Kanefa dia toa misoratra amin'ity olona iray ity daholo ireto sady maromaro ihany anie izy izany e! Re, ary iny ireny jerenao ireny? Fa facture inona daholo moa ireto ry Bruno a? Ary iza koa izany Fidisoa izany? Facture an'ilay olona niasa tao amin'ny orinasa tao Tana re ireny dia lasako taty e! Dia mpiasanao ve dia facture an'ny Jirama any aminao an? Miampy an'ireto lisitra fanafody maro be ireto? Tsy izany re fa tsy salama ny zanak'izy ireo e! Dia tsy naharaka ny volany dia nindrana vola taty amiko izy. Tsy nino anefa aho tamin'izany hoe tena manan'olana tokoa izy satria izy tena lehilahy be rendrarendra sy tia vehivavy dia natahotra aho hoe sao dia mandainga amiko fotsiny izy hoe marary ny zanany dia izany no indramany vola taty amiko. Hay ve? Dia niteny taminy aho hoe omeo porofo aho aloha hatokisako anao. Dia ireo no nomeny ahy. Humm! Mba loza koa izany. Dia ny zanaka ve efa marary dia mbola mahasahy mampirafy sy manitsakitsaka tokantrano ihany? Humm. Ho eto aty ireny aloha hodorana fa ireny no ohatran'ny mampiasa ny sainao io ka. Humm. Dia efa mba tafaverina ve nefa izany ny vola e? Humm. Efa tsy mieritreritra ny hitaky sy hamerenana an'izany vola izany intsony aho e. Ny fahasahiranana aza mahafotaka. Sady mba manao asa soa kely koa indraindray e! Marina aloha ny anao e! Ary aleo ary aloha vitaiko ireto fa andeha hikarakara ny sakafo aho e! Ataovy izay ataonao ary aloha e! Za koa anie haka taratasy fotsiny dia handeha indray e! Tonga mantsy dia hovitaina ny taratasin'ilay orinasa mba hahafahana miasa haingana fa lasa mihitsoka ela loatra izy ity. Eny ary ko. Gasytitan Taragas. Rojo a! Nahita asa akia aho dia aleo mba araraotina aloha. Sitrany haiko. Ny fitsaboana an'i Tojo mantsy ity mbola tsy hay be ihany ko. Dia ahoana raha hitady an-dry indray Tojo ka? Sady inona aloha izany asa hitan-dry izany e? Tsy maintsy hiresaka amin'i Tojo aho ka. Hiezaka handamina sy hanazava ny sainy. Dia mba manana loatra an-dry eto anie akia izahay e! Mandra-pandeha an-dry ihany aho no afaka manao an'izay asa izay. Rehefa handeha ndry dia tsy afaka ny hiasa izany aho. Izay fantatry ndry fa mety akia atao a! Ezahana fotsiny mba hifanaraka amin'i Tojo. Rehefa mbola eto akia aho dia hanampy an-dry foana a! Misaotra akia. Afaka mikarakara azy tsara. Fa izany eo ihany e! Fa mbola tsy nahenoana feo mihitsy izany Fidy. Efa tapa-bolana anie akia izay e! Eh! Tsy hainy mihitsy akia. Hay tokoa moa mbola tsy nolazaiko an-dry fa nandalo tany amin'ny orinasa aho omaly dia nanontany tao. Tsy nisy an'izany Fidisoa Andriamparany izany hono tao, hoe nitantana orinasa tao. Fa izany hoe iza moa izy teo? Ramandimbison Bruno? Izany ve ki? Izany hono no tompona orinasa tao taloha. Dia namidy vao haingana hono. Vao tamin'ny herinandro hono akia no vita ny taratasy fivarotana an'ilay orinasa. Dia efa hafa indray anie ny tompona orinasa ao e! Ahoana koa akia izany a? Aa, raha azoko akia dia tsy tompona orinasa izany Fidy a! Ary tsy nisy nifandraisany tao amin'io orinasa io akory angamba izy. Tsy haiko anefa hoe inona ny antony andaingany amiko. Niantso tany amin'ny foiben'ny tambajotra ihany koa aho nanamarina ny laharan'ny findain'i Fidy dia tsy misoratra aminy ilay laharana fa mbola an'io Randimbison Bruno io koa. Ary tapa-bolana moa izay io laharana io dia tsy niasa intsony. Rova a! Ary sao dia milalao karatra roa ary ity Fidy e? Aa, tsy azoko ny tian-dry ho tenenina. Sao dia izy ihany io Bruno io fa ndry no tsy mahalala? Dia ho fifandrifian-javatra daholo ve akia izany ka? Io anarana io no henondry tao amin'ny orinasa. Mbola io ihany koa ny tany amin'ny laharan'ny finday. Ary io laharana io no tsy niasa nandritra ny tapa-bolana. Kanefa anie Fidy tapa-bolana izay no tsy hita e! Dia hilaza ve izany ry fa mandainga amiko Fidy? Ka tsy Fidy no anarany fa Bruno? Dia mety hilaza koa ve izany ry fa manana fiainana hafa izy any ankoatra ny anay mianaka? Iza akia no mahalala? Mahagaga ihany anie izany zavatra izany e! Rojo a! Efa niara-niaina efa ela anie akia izay sy Fidy e! Tsy mbola nahita ary tsy nahatsikaritra akory fa hoe mampirafy na misarizoro amin'ny vehivavy hafa izy. Ny resaka nifanaovanay farany dia mbola tena resaka feno fitiavana, teny mamy ary voaporofoko tsara amin'ny fijeriny fa tsy mandainga amiko izy e! Mbola nilaza sy nanamafy izy fa tiany izahay mianaka ary tsy fony hijaly izany fa tsy maintsy hitady vahaolana izy hahatafavoahanay. Tsoriko amin-dry fa 11 taona anie izay no niarahanay e! Tsy mbola nisy ady na fifandirana teo aminay fa feno fitiavana. Eritreritra akia ny ahy Rova fa aza dia tsaraina ho zavatra hafa. Efa mandeha ilay saina dia tsy maintsy mipetraka ny hoe sao dia izao na sao dia izao e! Aa, avelao any akia izany fa aleo aloha aho hiresaka amin'i Tojo a! Inona angaha ny ataony ao? Milalao jeu ao izy nialako tao e! Ay! Tojo! Ahoana ry Neny? Zanak'i Neny! Sahy ve Neny vao tonga? Ahoana ny zanak'i Neny? Fa taiza angaha Neny e? Ary efa tonga angaha Dada? Lazain'i Fafara teo mantsy fa hoe ho avy eo hono izy androany. Hitan'i Tojo? An? Dada hono tena mbola be asa be mihitsy. Sa? Humm. Tsy izany mantsy fa lasa nitatra hatrany amin'ny faritany ilay orinasa dia tsy maintsy misy olona hafa any miandraikitra an'ilay izy raha ohatra ka hoe tsy Dada ihany. Dia izay no antony ijanonany any. Dia tsy afaka miverina mihitsy izy raha tsy elaela e! Lazao ry Neny raha nisaraka nareo a! Aza miteniteny foana Tojo a! E, henoko anie Neny sy Fafara niresaka tamin'ireny hoe mbola tsy mety tratra antso mihitsy hatramin'izao Dada e! Dia taiza izany no nahalalan'i Neny an'izany hoe any amin'ny faritany Dada? Hay kosa izany Tojo lasa tsy mahalala fomba mihaino resaka? Ka tsy ilazanareo marina mihitsy anie aho dia lasa tsy maintsy mihaino resaka e! Zao an! Vao avy tany am-piasana an'i dadanao mihitsy aho vao teo. Dia izay no tsy nahitanao ahy. Dia tany no nahafantarako an'izany. Dia maninona anefa izy no tsy miantso sy tsy miteny? Ka hain'lah tsara angamba dada fa tsy tia tabatabaina rehefa miasa e! Neny a! Ahoana zanako? Zavatra samy hafa mihitsy izany e! Rehefa ato an-trano izy miasa sy manao zavatra dia tsy azo tabatabaina, fa izao kosa efa tapa-bolana dia tsy mba manana na dia hoe iray minitra alohan'ny hatory aza intsony. Sa miasa foana koa na efa miray maraina aza? Aza be resaka re ry Tojo a! Zaniko. Efa zay aloha ny zava-misy a, dia miaritra kely isika. Sy. Zay a! Tojo kosa moa e! Ao fa mbola manana resaka kely horesahana aminao anie Neny e! Tojo! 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 Rojo a! Rojo a! Avia akia fa marary indray ny zanako a! Haingana ndry! Fa nisy inona? Fa naninona izy e? Tena malahelo an'i Fily ity zaza ity Rojo a! Niresaka izahay teo dia tampoka teo izy dia nitambotsitra sy miakatra be io ny masony. Andray atao ahoana re ny zanako e? Andao tonga dia ho any amin'ny hopitaly e! Sady tsy efa izay moa no tenenin'ny dokotera hoe raha sanatria tonga mitranga toy izao dia tsy miandry andro fa tonga dia any amin'ny hopitaly avy hatrany. Dia milaza ve izany fa mihahenjana ny aretin'i Tojo? Dia ho afoko koa ve ny zanako sanatria e? Ampio ahy Andriamanitra ô! Rova a! Milamina aloha fa sao dia indrindra eto koa manahirana eo e! Ny zanako e! Aza mihodinkodina fotsiny eo fa hidio ny trano dia ndao! Ny zanako! Maninona ny zanako e? Vonjeo ny zanako e! Ento i poketrako io fa ao ny vola fa za tonga dia hitondra azy any anaty fiara. Ataovy tsara hita ny trano dia. Andao e! Aingana Rova a! Eny hoa! Eny akia! Hafa ihany ny aty amorontsiraka e! Ie. Tsy mba be tabataba ohatran'ny ao Antananarivo. Na ny asa aza mba milamindamina ery. Sady hafa mihitsy ny eo anilanareo efa mianaka e! Na ny ankizy ary anie mba faly mihitsy mahita anao isan'andro isan'andro e! Izany? Ary ianao angaha tsy mba faly ka? Oay, mihoatra noho ny hafaliana no ato anatiko e! Fahasambarana. Hainao izany hoe sambatra? Fa hono tokoa aho e! Ianao ve moa tany Iarivo nanofa trano sa ahoana marina ny tena fandehany? Hum, tsy nanofa ka. Araka ireny lazaiko anao ireny e! Nividy trano aho. Izany hoe mbola misy tranontsika izany any? Oadray, inona koa ary ity nolazaiko? Ny trano ary mbola ipetrahan'irey adala be ireny. Bruno a! Toa lasa saina tampoka teo koa ity ianao. Hoe ahoana hozy ianao teo? Hay moa hoe trano? Ie. Trano nivady tamin'ny orinasa ihany izany dia lasa niaraka tamin'ilay orinasa ilay izy. Tokony mba nifaritana ihany dia tsy nalefa ka. Ny ankizy anie izao ka tsy maintsy hiakatra hianatra any rehefa aoriana kely eo e. Tsy olana re izany ry Jenny a! Ny mpivarotra trano anie be dia be e! Afaka mijery hafa indray isika. Sa ahoana? Eny e! Dia ahoana akia ny atao a? Aiza ny tany alehako e? A? Efa roa andro izay ny zanako tsy nahatsiaro tena. Ny fanafody amin'izany tsy hay lazaina intsony ny vidiny. Na za koa aza akia mbola mandinika izay tokony hatao a! Rojo a! Ahoana akia? Izao an, eto ireto taratasin'ny fiara sy taratasy fifanekena rehetra ireto dia mandehana ndry any amin'ity adiresy ity fa efa natsoko ilay olona. Misy vola nisamboriko any dia ny fiara no nataoko antoka. Raiso akia izay omeny dia miverena aty malaky fa mila vola hamonjeko ny ain-janako an. Rova! Efa voahevitr'indry daholo izany ho ataon-dry rehetra izany? Ny zanako anie akia io rojo e! Efa izay ka aa! Aza matahotra ndry fa olona azo antoka no anirahako an-dry e! Izay dia io, mandehana haingana ndry, ho eto aho ity papier ity! Eny ary e, lasa aho! Allô? Rojo, aiza ndry e? Efa azon-dry ve ilay vola? Haingana akia! Marary ny zanako Rojo a! Misy fanafody tokony hovidiana faran'izay haingana kanefa tsy misy raisina intsony aty. Aiza ndry e? A? Fa nanao ahoana anefa izy e? Efa nahatsiaro tena? Midilira be akia izy ato a! Dia lasa nentina any an'efitra. Ekeo fa mila homarenana ny zanako e! Ho avy haingana aho e! Efa nomen-dry zareo ilay vola ka! Haingana ndry e! Ho avy efa milamina ihany aloha ndry sao dia hanahirana eo e! Tonga dia aty amin'ny hopitaly aho ato amin'ny réanimation. Tena mampalahelo ahy ny zokiko ka! Sendra izay lehilahy tsy vanona mpandositra adidy. Izy dia mbola tsy manaiky foana hatramin'izao fa manana fiainana roa fidy. Mbola mino sy matoky ny fitaka sy lainga afafiny. Aiza koa no misy an'izany hoe iray volana ianao dia tsy re maty tsy re velona kanefa vady aman-janakao avelanao eo. Sady amin'izay ny zanaka tsy salama miady amin'ny fahafatesana. Aleo fainganina ny dia fa sao dia ho tara loatra eo ka. Tsy fanakiviako an-dRova aloha fa somary kely ny fanantenako e. Efa tena mangana be Tojo ilay nijereko farany teo iny. Hum, avelao any rangaha. Vehivavy mohaka tsy misy ilana azy. Miantsampy amin'ny olon-tsy fantatra. Raha mba hainy mantsy fa dia anarana sandoka no nentiko niarahana taminy a. He. Ah. Ary antontan-taratasy sandoka avokoa no nentinay nikarakarana ny fanambadianay ireny. Sahala i saika hiala sy hisaraka tamin'iny mihitsy no lazainy fa bevoka izy. He! Mba mijinja ny afafiny daholo koa e! Vehivavy tia vola loatra. Iza ary no mahalala raha tsy efa lasa nigadra izy izay? Izy nigadra dia i Tojo maty satria tsy nahita aleha sy tsy nisy nikarakara amin'ny aretiny. Esy e! Taranak'i Eva tia vola. Dry! Fa inona koa ity mampimerery anao eto ry Bruno a? Hatrary ivelany ary maheno ny ainao. Mahafinaritra ho ahy ny fiainana ry Jenny a! Tsy azoko. Sa efa ho lasa adala koa ity ianao e? Aza miteniteny foana re ianao ry Jenny a! Lasa adala ahoana koa e? Hitako mimerery. Sady avelao any koa izany e! Teneno ny ankizy dia mba handeha hitsangatsangana kely eny amoron-dranomasina eny aloha isika izao. Eny indray arako. Fa hono hoa e? Iza kay izany Tojo? Tojo? Tojo iza koa izany? Nanofy ianao tamin'ny alina dia izany Tojo izany foana no natsotsonin'ny vavanao. Tojo. Aza mody fanina e! Tsy mahalala an'izany Tojo izany aho. Nofiko izany ary tsy misy tadidiko. Mety ho vinantonao afaka kelikely angamba izany ko! Lehilahy mirediredy. Rova, fa misy inona? Tara loatra ndry. Tsy voavonjy ny ny anjanako. Zanako akia. Tojo akia. Aloha ndry e. Toko aloha fo. Fa ahoana ny fandehany e? Maty akia ny zanako. Maty? Maty Tojo e. Lasa ny zanako e. Tsy nahazaka ny onjam-piainana izy. Na, nampitondraiko ny mangidy loatra izy. Tsy ndrara nitady ny rainy ady izao ny vokany. Ny zanako e. Nampanantenaiko boka tsy nandaingaiko foana izy. Andriamanitro ô. Tojo inona ary ty? Aa Rova, mangina aloha e. Atsara aloha ny ranomaso dia mahaiza mionona fa efa izay no anjara sy lahatra voatendry ho azy e. Hangina amin'ny ahoana e? A? Hanatsahatra ranomaso? Dia hoe hahionona? Tsy amin-dry marina ny toerana Rojo a. Izao ary e. Zanako kely e. Misotroa kely aloha amin'ity rano ity ry. Tsapako ny mahazo an-dry fa miantraika hatrany anatiko. Tsy sanatria hoe tsy malahelo aho raha tsy marotsaka ranomaso akory eto am-pahenoana ny vaovao ratsy akia. Fa mila mitraka isika. Mila mahery. Eny e. Raha samy hanao toy izao ataon-dry izao ange isika roa vavy dia inona no zava-bita e? Tojo kely akia. Andao, ndao mitsangàna e. Ho any an-tokotany vetivety isika haka rivotra kely aloha. Hiezaka hitony dia hiditra hijery ny vatana mangatsiakan'i Tojo avy eo. Mikarakara ny taratasy rehetra e! Haingana ndao. Eny ary, andao akia. Rova, mba mitsangana amin'izay moa akia tô dia mba mivoaka kely aloha maka rivotra. Mafy akia mahazo a. Eny akia. Tena marina e. Zao aho misaona an'i Tojo. Tsy haiko koa hoe efa tokony hisaona an'i Fidy koa ve aho? Rova a! Aza tezitra amiko ndry fa te hanazava amin-dry fotsiny aho hoe tsy maty akory Fidy. Ka aiza ary izy e? An? Hitan-dry angamba misy azy? Tsy nahita azy aho ka! Fa te hilaza amin-dry fotsiny aho hoe tsy tian-dry Fidy. Ary mety tsy nanery ny fisian'i Tojo akory. Raha tian-dry izy tsy maintsy niantso an-dry e! Dia ho izany ve akia? Za koa kia mino fa Fidy ihany no Bruno a! Fa saingy manana fiainana roa izy dia milalao toerana roa ihany koa. Izy no namono an'i Tojo. Fa naninona izao mba hahafaty an'i Tojo satria iny no mamatotra azy? Fery kely ny vava avoakan-dry Rojo a! Ary raha mbola zany ny eritreritrin-dry dia tsy ilaiko akory ndry mijanona eto fa mandehana any amin'izay tany nialan-dry any. Zafady akia a! Zafady raha nahatezitra an-dry aho. Ary tsy manome tsiny an-dry anefa aho an! Avelako eo aloha ndry fa andeha hivoaka kely aho hijery sakafontsika hariva. Mandehana e! Ary raha hoe andeha izany, tsy hiala saina lavitra an-dry izany aho fa hikarakara an-dry mandra-pilamin-dry tsara. Tsy hianaran-dry amin'izao toerana misy an-dry izao za zandrin-dry. Rojo a! Avia vetivety anie ndry e! Ahoana ny an-dry izay? Misy ilain-dry nga? Tsy izany akia fa hifona sy hiala tsiny amin-dry amin'ny resaka nataoko omaly hariva iny aho. Efa tsy voafehiko intsony akia ny alahelo sy ny hatezerana ato anatiko ary tsy te hieritreritra an'izany aho hoe mamitaka ahy Fidy. Azoko tsara akia ny mahazo an-dry a! Tsy manome tsiny an-dry hoa za a! Fantatro tsara fa mbola mafana ny fon-dry ka rariny raha mavoaka vava tsy ambina toy ireny. Haiko tsara anie ndry sy ny toetran-dry e! Tadidiko tsara ndry mahay vava be rehefa mba hiangaran'neny kely aho ao an-trano. Dia nahavita niteny mihitsy ary ndry hoe izaho angamba ho zanak'i dada sy neny fa zaza natsangana. Ay! Ok akia! Le tsika sy ndry miady laoka reny no tadidiko foana. Zahay mba misy tsiky sy fihomehezana kely amin'ny tavan-dry fa dia maloka lava foana. Eh! Esia! Fa nga rehefa tenenina hoe mitsiky dia miseto indray e! Fa misy landria nga ankoatr'izay? Hijery ny sakafontsika fa sao dia may ao. Rehefa nieritreritra aho akia dia nanapa-kevitra andeha hiaraka amin-dry any Antsiranana any aho. Sady mba haka rivotra kely e! Moa raha misy asa mety amiko any dia mitady asa any aho. Ohatran'ny tsy mety amiko akia ny hijanona eto a! Toa mitahiry fahatsiarovana ratsy ho ahy. Tena marina? Eny akia! Aleo aho hiaraka amin-dry. Iza intsony moa no antenaiko e? Aza manao an'izany akia fa mampalahelo be ndry a! Ary aza manahy fa raha samy mbola velona koa isika roa dia tsy maintsy hifanohana foana. Nefa. Nefa ahoana akia? Raha miverina Fidy dia tsy hahita an-dry ato. Sady ahoana koa ny trano e? Hiezaka hanadino azy akia a! Efa nanary ahy tao anatin'ny sarotra izy ary tsy reko hoe aiza no misy azy efa iray volana ve izay? Raha ohatra ka olo-marina izy ary mbola natao hiaraka izay dia hihaona eny foana e! Efa niezaka ny mpitandro filaminana fa tsy nahita vokany ka inona no ataoko ary ankoatr'izay e? Raha ny trano indray avelako eo. Azy io, misoratra aminy. Ny mpandova efa maty ka inona indray? Afaka mbola hivantanana ihany koa rehefa sendra miakatra aty satria mbola mpivady ara-dalàna izahay. Eny ary e! Fantatro fa ho sarotra amin-dry ny hanadino sy hamafa ny lasa rehetra e! Saingy aza manahy fa hanampy an-dry aho ah! Raha asa indray, mino aho fa betsaka no azo atao any. Ndry tsinona manana mari-pahaizana tsara ihany ko! Dia raikitra izany fa hiaraka amin-dry aho e! Efa 3 andro izay no nivezivezy nitazan-davitra ny trano tato fa tsy mbola nahita ny varavarana nivoha mihitsy. Tsy nisy olona nivoaka sy niditra ihany koa. Efa nanontany ny manodidina aho. I Tojo hono no maty. I Rova kosa hono efa andro maromaro no tsy tazan'ny olona intsony. Vehivavy iray hono niaraka taminy tao foana e. Izay tsy fantatry ny olona hoe inona fa dia miaraka aminy foana. Ary mety ho lasa niaraka amin'izay angamba izy izany. Dia ho iza anefa? Maromaro ihany ny namany ka tsy haiko hoe iza amin'ireny no mety nijanona niaraka taminy tao. Sa i Rojo? Kanefa anie iny miasa any amin'ny faritany e! Mety ho izy ve? Izay tsy haiko akory moa hoe faritany aiza. Izy koa moa mahalana vao miakatra aty ary tsy dia tafaresaka matetika ary izahay. Aiza no ahitako fomba hifandraisana aminy? Tena mino aho fa any izy satria raha namany tsotra ity tsy hiraikitra aminy tao iray volana izany. Aleo aloha hiodina kely anariny dia ihany ka. Efa hitodidoha hiverina any Antsiranana indray rahampitso. Mahafinaritra ery ity amoron-dranomasina ity izany an! Efa tena ela tsy nahita ranomasina. Tamin'ny mbola nianatra angamba no nahita farany. Na ny rivotra aza madio. Ah, very lavitra mihitsy ilay Antananarivo renivohitra izay itoeran'ny loto sy ny fako ary ny tabataba maro. Mba anarany ihany ny hoe renivohitra fa toa lasa feno izay haratsiana rehetra izao. Mpangalatra sy ny mpanendaka ary ny mpanao sinto-mahery amin'izany tsy lazaina intsony. Asa hoe rahoviana vao voafehin'ny fanjakana ny raharaha mamohehitra toy izany? He! Jereo ihany izay aleha madama fa voadonanao ny zanako a! Tojo! Tojo! He! O ry madama a! Fa ino ty ataonao ty e? Tojo! Apetraonao ny zanako fa tsy fipihinao tahaka io! Azafady tompoko! Afaka mba omenao lalana ve zay azafady fa tsy bahananao ohatr'izao? Tena azafady tompoko fa tsy fananiko. Mampatsiaro ahy ny zanako ny fahitako ity zanakao ity. Sady tena nisy nitovizany mihitsy ny endriny izay no nahasondriana tampoka teo fa miala tsiny re madama a. Fa aiza ny zanakao ka? Eh, ohatry e. Azafady re raha namoa fota-mandry a. Miala tsiny koa raha be fanontaniana fa vao haingana angaha fa toa tena mbola maloka be mihitsy ange izany endrikao izany e. Mbola vao 3 herinandro izay. Mbola tena maratra tanteraka mihitsy ny foko e! Nanaitra ahy dia tena nisy itovizany amin'io zanakao io ny zanako. Miala tsiny fa ny iray maty, ny iray velona. Mamangy amin'ny fahoriana ry madama a! Ary miala tsiny nasiaka taminao fa tsapako be izany hamamin'ny zanako izany. Mbola vao 10 taona monja izy dia efa nikikisan'ny aretim-po ary nitarika ny fahafatesany mihitsy. Mila tsy ho zakako e. Mahereza re madama a! Efa izay ny anjara sy lahatra ho azy. Tena mampalahelo tokoa kanefa zakantsika matoa nataon'ilay mpandahatra e! Oay, miala tsiny fa dia nampiresahako teto nareo mianaka. Omen-dalana fa za mbola miaina ny tsiron'ny rivotra sy ny tontolo madio e! Eny tokoa. Aleo aloha andeha kely fa mbola maika hanenjika zavatra kely any an-trano e! Mandalo izany ianao no eto sa? Mandalo aloha hatreto fa mbola tsy hay ka! Mazotoa ary e! Fa inona indray ity mahalasa saina an-dry ity e? Ha! Nahita zazakely akia aho tary amoron-dranomasina tary an! Tena mitovy be amin'i Tojo mihitsy ny endriny. Taitra kely mihitsy aho nahita azy. Zany raha tsy tezitra mihitsy ilay reniny fa voafiniko anie ilay zaza e! Rova a! Mila manamboatra saina ndry e! Ary tandremo ny zavatra toy izany fa ny olona aty anie somary sarotsarotiny izay ihany e! Sao dia hanahirana sy hiady aman'olona aty. Sao dia lazain'ny olona fa adala io ndry sanatria na hoe mpangala-jaza. Ka tena tsy voafehako akia a! Raha ndry angamba no nahita an'izany an, mety ho gaga ihany koa ndry fa tena mitovy e! Mitovy! Itsy fotsiny no mety hoe mbola tsy ampy 10 taona fa mety any ho any amin'ny 7 taona any angamba iny. Dia ahoana? Mahafinaritra ndry ihany anefa ve aloha aty e? Aa, mahafinaritra akia, tena mahafinaritra e! Mety ho tamana tsara aty angamba aho, fa nanahoana ihany aloha e? Efa niresaka tamin'ny mpampiasa an-dry ihany ve ndry sao dia mba misy asa mety amiko koa ao? Ie, efa niresaka fa mbola tsy tonga dia mahazo valiny eo no eo. Mbola jerena hono aloha e! Ny olana mantsy dia vao avy nandray mpiasa maromaro ry zareo. Za le tsy niasa teo ireny e! Hay! Dia aleo andrasana ko! Moa mitaditady eny ihany ara mahita? Izay hampilamina ny saina aloha atao hoa fa ny asa avy eo hita eo ihany. Mila olona milamin-tsaina ihany koa anie ny miasa e! Fa tsy ohatran-dry ohatr'izao. Fa mikorotan-tsaina aza izany amin-dry? Izay indray rova tsy mandray an-tendrony. Ary avia aloha jereo fa misy zavatra noentiko an-dry ato e! Mino aho izao fa tena ho tian-dry ity a! Aiza akia? Ao e! Ito. Nanahoana ny dianao tany? Lamina ka! Efa voavidy ilay trano ary efa vita ihany koa ny taratasiny. Ary vetivety kosa izy izany an! Vetivety anie dia mahavita zavatra rehefa misy ny vola e! Ny vavanao miteny no ela. Dia efa vonona ny trano rehefa ilaintsika. Tsara kosa izany ko! Ary ny taty nanahoana? Lamina ka! Fa raha mety re ry Bruno dia aleo mba haka mpanampy amin'izay na dia hanasa ny lamba fotsiny ihany aza fa tena sahirana be ah! I Mirana moa izany dia efa tsy mety hanao raharaha hanampy ahy intsony fa hoe kilasy manomana fanadinam-panjakana hono e! Dia mila mifantoka fa tsy ho rebirebena amin'ny fanaovan-draharaha intsony. Hum! Lehibe tokoa moa ny zazako. Kanefa na izany aza marina nenazy. Efa reraka ny sainy amin'ny fianarana dia mbola ho rerahana amin'ny raharaha ihany koa ny vatana. Aleo fa alamina raha izay no manahirana e. Soa mantsy ka izany no hiteraka tsy fahombiazana eo amin'ny fianarany. Dia hitady olona izany an! Mitadiava rehefa izay no hita fa vahaolana e! Efa hoe izay hahasambatra anareo vady aman-janako anie no tadiaviko e! Misaotra re ry Bruno a! Sambatra mihitsy anie izahay manana vady sy ray mitsinjo sy tia vady aman-janaka toy izao e! Aiza moa ry Rojo ilay tokony ahitako an'ilay mpivarotra an'ireto zavatra nafarany ireto? Hum? Ah! Etsy amin'iretsy ampita iretsy angamba. Dry! Fa tsy hifidy ve ry tazako miaraka amin'ny vehivavy ry? Sa za no manonofy? Aa! Tena izy io ka! Tena tsy mandroroa ny masoko e! Ary tsy manonofy velively aho. Tena mitosy dia mitosy ery anie izy izany e! Reny, reny fa niditra ao anaty fiara. Aleo arahako. Hum, ohatran'ny mbola tsy mino aho an! Dia tena nilalao karatra roa tokoa ve izany Fidy nandritra izay taona maro izay? Fa za no jamba? Hum, aleo tonga dia manakana fiara eto dia arahany ireny e! Sady ohatran'ny marary tampoka koa anie izany lohako izany e! Gasy tia tantara gasy. Allô? Fa aiza akia ndry a? Za efa miandry ato an-trano. Sao dia mba misy zavatra mahazo an-dry ary any? Rojo a! Za ve zazakely amin-dry e? Mbola mihodinkodina kely mijery tanàna ihany koa aho dia tarakiraiky kely mihitsy. Sao dia misy olana ko? Aza mijanona ela loatra na izany aza fa miasa saina akia za a! Sady ndry anie mbola vahiny e! Eny akia ny eny a! Zay fa avelako aloha ndry fa mbola misy zavatra kely jereko. Eny ary e, dia mitandrema ihany a! Eny hoa! Hum, io fa nijanona eto anoloan'ity trano lehibe mijoalajoala ity. Izany hoe tranony izany e? Ajanony eto sofera a! Hum, ity ny volanao dia misaotra. Tena tranony angamba aho an! Fa nisy namaly i vavahady dia niditra ao ny fiara. Ary ilay ramatoa nidina ny fiara dia lasa niditra any an-trano. Fa ilay ramatoa teo ohatrany efa hitako an! Andraso hoe. Ah! Ilay nihaona tamiko niaraka tamin'ny zanany lahy tary amoron-dranomasina tary. Ie, tena izy iny e! Izany hoe zanak'izy roa izany iny? Dia izay no nahatonga azy nisy nitovizana tamin'i Tojo? Tena lehilahy tsy vanona, tsy misy tandroka tokoa ny ratsy e! Ny toky fitaka fa ny atao no hita. Dia mihevi-tena tsy ho tratra mihitsy anefa ve izany ianao ry Fidy? Tsy maintsy mitady hevitra hanakekezana an'ireo dia hitady an'izay tena marina. Raha manao ratsy tokoa ianao ry Fidy a, dia tsy maintsy ho tratrako ary hanangona ny porofo rehetra hitazomako anao. Efa hita aloha izao izay fa hody dia hanomana ny tetika haingana aho hidirako ao e. Tena lehilahy tsy vanona mihitsiny, tsisy ilavana azy. Rova! Marina e! Zay ve ndry vao tonga fa mbola taiza mihitsy ndry ity e? Lehilahy tsy vanona akia! Tena tsy misy ilavana azy mihitsiny. Fa misy inona? Iza lehilahy tsy vanona? Mandreraka. Sao dia niady tamin'ny olona tany ary ndry ity? Hitako akia! Hitako! Hitako ny Iza no hitan-dry e? Sa i Fidy ve? Fa misy lehilahy hafa ankoatra azy ve no tsy hita teo e? Rova a! Milamina fotsiny aloha dia mitonia fa tsy mitabataba toy io. Ity aloha sotroy ny rano e! Tsy misy takona izay tsy afenina akia. Tantarao ahy zava-misy tany. Inona no hitan-dry tany? Henoy ary ahy e! Henoy fa tantaraiko an-dry. Mino mihitsy akia fa zanany ilay hitako nitovy be tamin'i Tojo a! Tena tsy mandiso ahy ny eritreritro. Fa dia ity izy nasa namitaka ahy, nasa nilalao ny fiainako. Vidiany lafo akia ny nataony an! Ny zanakay ny vonoiny. Noho ny nataony anie akia no nahafaty an'i Tojo e! Izy ety migalabona amin'ny harem-be fa zahay mianaka tary ny afo sy boka-trosa menatra ny fiaraha-monina. Io indray ndry a! Ary ny tena mampalahelo ahy dia ny ain-janako nataony kilalao. Rehefa tsy tia ahy intsony izy dia tokony tsotra tamiko ary farafaharatsiny notsaboiny ny zaza fa tsy navelany ho faty. Rehefa te hisaraka amiko ankizy dia tokony nilaza tamiko aho ary namela an'i Tojo teo anilako tao anatin'ny fahasalamana. Marina e. Dia inona izany ataon-dry aloha izao ka? Hamaly faty akia a! Tsy maintsy hamaly faty aho e! Tsy vita mora anie izay rehetra niainako izay e! Ny ain'i Tojo nalatsany! Tsy hain-dry izay ao an-tsainy anie izao raha mahita an-dry e! Mety ho vitany ny fofo ny ain-dry, satria ny an'i Tojo ary moa jereny nataony. Raha tiany havelomanareo izy tokony tsy nandeha. Haiko akia ny ataoko a! Ary raha miteny aho hoe hamaly faty an, dia tsy ny hoe hamono azy, fa hanangana porofo aho hanolorana azy eo anoloan'ny manam-pahefana fa tsy maintsy mijinja ny nafafiny izy e! Izay! Lazao ary raha misy hanampiako an-dry e! Rojo a! Ahoana akia? Tena mila manova endrika aho. Tena zao no ilako an-dry e! Dia ahoana ary e? Ataovy akia izay hampiova ny endriko tsy hamantarany ahy. Tsy maintsy hanao izay hatafidiranao aminy aho halalako ny marina sy hangalako an'izay zavatra ilaiko rehetra. Eny ary e! Fa mitandrema ho'a ndry a! Eny e! Raha misy ny olana dia iaraha-mamaha ihany. Aza manahy ndry e! Iza koa ary izany olona tonga vao maraina be izany? Hum, ahoana ny anao izay? Manahoana tompoko? Manahoana? Iza no tadiavinao? Hum, tsy misy olona tadiaviko fa saika mba hanontany aho sao dia mba mandray mpiasa nareo? Mitady asa ho atao aho manko. Hum, mandrosoa e! Misaotra tompoko. Mipetrapetraha. Misaotra madama a. Fa asa toy ny ahoana moa izany tadiavinao izany? Izay mety rehetra e! Na asa trano aza tsy maninona. Fa iza aloha ny anaranao e? Ary misy taratasy afahako mamantatra anao ve? Tena tsy manana tompoko. Dia ahoana izany ny hatokisako sy hahalalako ny momba anao? Sady ahoana koa ianao no tsy hanana taratasy e? Na dia kara-panondro aza ve dia tsy anananao? Tsy izany madama fa avy any ambanivohitra Bemialana Antananarivo aho dia tonga tao Antananarivo aho hitady asa dia sendra olona mpivady izay nilaza tamiko izy fa mahita asa ho ahy fa tsy ao Antananarivo fa toerana mbola lavitra be. Za moa hitady vola ny tanjoko dia nanaiky. Dia nalefan-dry zareo taty aho fa hoe hisy olona hitsena ahy eo amin'ny fiantsonana kanefa indrisy fa tsy nisy akory fa niandry fatratra teo foana aho e. Humm. Olona antra izao no mba nandray ahy sy nampiantrano ahy ka tsy maintsy hitady vola aloha aho ahafahako miverina any Iarivo. Ny taratasiko rehetra anefa notazomin'ilay mpivady daholo. Mba hafahafa koa izany olona izany ka! Ny tsy azoko anefa dia inona no tanjony amin'izany? Tena tsy haiko mihitsy tompoko. Fa raha mba manana fo antra re ianao madama dia mba raiso aho ahafahako mahazo saran-dalana ahafahako miverina e! Rehefa tafaverina any aho mikarakara ny rehetra. Afaka manome fahatokisana amiko ianao fa tsy hangalatra sy hanao ratsy aho. Humm, eny ary e. Fiantrako anao ny andraisako anao tsy misy taratasy fa raha ny tokony ho izy aloha dia tsy maintsy misy taratasy foana e. Eny tompoko. Na izany na tsy izany, za koa mitady mpanampy an-trano rahateo. Fa zany hoe mbola tsy vonona ny trano hijanonanao? Fa raha azo atao aloha dia aleo kilasy mody ianao e! Ho hitako eo ihany amin'ny herinandro raha afaka mijanona matory ianao. Oay! Misaotra betsaka indrindra madama a! Tsy misy isaorana re a! Andriamanitra anie homba anao. Tsy maninona mihitsy izay mety aminao e! Hiresaka kely amin'ilay olona nandray ahy dia any aminy any aloha izany no hijanonako. Humm. Dia rahoviana izany ianao no hanomboka e? Ka na miteny aza ianao hoe zao dia zao dia vonona aho. Zany? Eny tompoko, fa i Hanitra aloha no anarako e. Hay, faly mahafantatra an'i Hanitra. Fa raha vonona ary i Hanitra dia tonga dia atoroko ny rehetra e. Eny ary e! Tena faly be aho madama, misaotra betsaka. Tsy mijanona ela ato izany ry Rova a! Manangona porofo faran'izay haingana no atao satria raha sanatria fantatr'i Fidy dia mety hanaraka hatramin'ny aina mihitsy. Lasa mivoaka any daholo izao ry zareo dia afaka manararaotra tsara mihitsy aloha e. Hitako izao fa tena mpivady mihitsy zareo ary efa talohan'ny nisian'ny nenay izany satria ny zanany vavimatoa ary efa tena lehibe an! Ny tsy maintsy ho tadiaviko izao dia ireny antontan-taratasy ireny ahafahako manamarina fa nanao kara-panondro sandoka izy, nahafahany niova anarana tany Iarivo ary nahafahanay nisoratra ara-dalàna. Tsy maintsy hoe ato amin'ny efitranony ato no ahitako an'izay? Nefa ve izy dia hametraka an'izany amin'ny mora hitan'ny vadiny? Hum. Mila mikarokaroka be mihitsy ndry Rova fa raha tsy izany dia tsy ho hita eo izay tadiavina. Mila mailo anefa sao dia misy mahatratra. Ny resaka caméra aloha efa voamboatrako iny e. Oay, ah, aleo aloha jerena aloha ka fa sao dia mahay eo ka ho loza ny hanjo. Vao manomboka dia efa tsy ahatokisan'ny mpampiasa. Ô Rova! Ahoana akia? Mila tsy andriko mihitsy ange akia ny fiverenan-dry amin'ny hariva e! Matahotra aho mantsy sao dia ho sarona any ny zavatra ataon-dry. Ny marina akia tsy mba maty rojo ah! Hitan-dry fa tsy maintsy mivaly ny zavatra atao rehetra. Miramirana anie ndry izany e! Fa misy inona akia? Azoko akia ny porofo rehetra. Izany? Hum! Hampandre ny manam-pahefana amin'izay aho. Mila an-dry aho anefa fa za tsy afaka manapaka satria vao dimy andro izay no nidirako tao an! Fa ahoana aloha no nataon-dry ka? Dia inona daholo no hitan-dry tany? Ny kopia-n'ny marina sy ny kopia-n'ny sandoka. Dia toy izany koa ny kara-panondro. Miampy taratasy mikasika ny famarotan'ny orinasa tany Antananarivo. Zany? Ie, nga zay fotsiny? Ny taratasy fisoratam-panambadianay sy ny sisa e! Reto akia, reo, jereo daholo reo, io, tandria ty, ainga tony, tony. Mino aho fa ampy hitazomana azy reto a! Tsy izy irery no tratra amin'ireo fa misy mpiasam-panjakana mpiray tsikombakomba aminy koa tafiditra ao anatin'ity raharaha ity. Faly akia rehefa hitan-dry ny marina rehetra a! Dia ahoana izany ny atao? Tsy haiko hoe roviana aloha ndry ny malalaka dia afaka mandeha any amin'ny mpitandro ny filaminana. Aleo ary aho aloha handeha any am-piasana rahampitso maraina dia hiera kely aho hoe hanapaka ny tapany hariva e! Sa ahoana hozy ndry? Mety izay ka! Dia hazavao any daholo ny resaka rehetra a! Dia manatevina fotsiny aho avy eo. Mbola tiako mantsy izy mihitsy no vaky hiteny ny ratsy nataony amiko sy ny tiany hatongavana. Mbola hiezaka hitady ny fomba hahatongavana amin'izany akia za a! Hay fa na izany ara Rova a! Mitandrema ihany ndry fa risque be nge izany raisin-dry izany e! Mila samy mailo tsika e! Na indry aza anie tazany dia mety ho ratsy ny tantara e! Marina akia izany a! Tena mba nahita olona matotra kosa ianao ry Jenny nahita an'iny vehivavy iny a! Tena manaja asa tsara mihitsy izy. Na ny sasa lamba aza tena vitany tsara mihitsy kosa. Za koa ary tena mba afa-po mihitsy ko. Mety tena efa te hiverina hody any aminy mafy mihitsy angamba izy dia miezaka mafy hanao izay hahitana vola ko. Fa inona moa ny olana raha resahantsika izy dia tazomintsika foana mandra-paha-tsy tamanana e? Raha ny tiako aloha dia izay mihitsy e! Vitsy anie ry Bruno no olona azo atokisana amin'izao fotoana izao e! Izay aloha e! Ianao mahay miresaka tsara aminy dia resaho re izy e! Tambatambazo dia ataovy izay hahatamana azy. Eny re fa haiko ny ataoko a! Izy koa mampalahelo rahateo. Izay izany fa aleo hatory amin'izay fa mbola be ny asa miandry rahampitso. Eny ary e! Tafandriamandry ianao e! Tafandriamandry ary e! Tonga maraina be mihitsy anie i Hanitra izany e! Tena mazoto miasa mihitsy. Ah, hay ve ramose e! Tsy maintsy miezaka ramose fa za tsy te hijanona aty an-tanin'olona aty a! Ary aza atao hoe ramose izany ary rehefa isika sy ndry irery fa ataovy hoe Bruno fotsiny e! Tsy mety izany ramose a! Raha tratran'ny vadinao amin'izany dia ahoana? Ka afenina azy re izany e! Fa hono hoa, manino ndry raha mba mandeha miantsena dia mividiana akanjo metimety? Manao pataloha sy akanjo le mba manara-batana ireny amin'izay mba metimety tsara e! Fa tsy ireny akanjo lava ireny foana no anaovana. Zao a! Meko volo ndry raha mazoto. Sa hiaraka isika handeha hijery an'izany e? Aleo amin'ireto ihany ramose a! Rehefa mandray karama dia manabanga kely hividianako akanjo raha izay no manahirana anao. Fa za kosa anefa tsy hanao akanjo manara-batana izany an! Zay indray kosa i Hanitra e! Mba te hijery an'izay tena bikan-dry anie aho e! Ary raha resaka vola anie ananako e! Za ve bandy kiky na fijerin-dry ahy? Aa, fantatro mihitsy ianao ramose fa manam-bola fa tsy dia mahasarika ahy loatra izany. Aleo amin'izao foana ka. Hum. Androany anie ndry tsy tian'ny volako fa mbola ho tian-dry ihany izany rahampitso e! Sady tonga dia tsoriko amin-dry fa mahafatifaty be ahy mihitsy ndry na dia kimôsimôsy kely ohatran'izao aza. Ah, avelako aloha ndry fa hifankahita eto foana isika dia ho tia foana ndry indray andro any ah. Afaka mba omen-dry bisous kely ve ary aloha ramose? Ah, miala tany ianao ka! Rosotra amin'i madama amin'izao angamba dia tsy haiko intsony. Azoko izany fa i madama fotsiny no atahoran-dry fa i ndry tia ahy. Ah, mialà ianao ramose ka! Tsy tia anao izany aho. Misy fiteny izay hoe ny alika hono jamban'ny taolana fa ny olona kosa jamban'ny vola. Mbola ho avy ny andro e! Tena lehilahy tsy vanona mihitsy ianao ry Fidy a! Hay kay ianao izany dia tena tsy mahay mahita vehivavy toy izao fa za ny jamba hatramin'izay e! Ahoana? Tamana tsara ve ndry sa ahoana? Tsy maintsy miezaka sy miafy ary madama fa te hody any amin'ny tanànako a! Sao dia misy zavatra tsy zakan-dry aloha ary e! Na misy tokony amboarina ny fitondrana an-dry ato? Tsy afeniko mantsy fa za aloha dia afa-po hatreto e! Ary tena mahafinaritra ahy ny zavatra ataon-dry. Na ny vady aman-janako aza afa-po mihitsy. Ny vadiko aza moa dia niteny mihitsy hoe resaho izy raha mazoto dia tsy mandeha mody izany fa mba mijanona miasa ato aminay foana mandra-paha-tsy tamana an-dry. An? Niteny an'izany ve ny vadinao? Eny oa! Fa inona kay mahagaga an-dry amin'izany? Aa! Tsy misy inona akory fa ankavitsiana anie ny lehilahy mpampiasa toy ireny no mankasitraka ny asa vitan'ny mpiasa an-tranony e! Dia izay no nahazendana ahy. Ndry ty koa akia mampime e! Eny e! Mety hoe ankavitsiana tokoa saingy izao atao ao an-tsaina hoe tsy voatery hitovy daholo ny olona rehetra anie e! Misy izao lehilahy sasany na ny mpanampiny ao an-trano ary anaovany ny hadalany. Fa hatreto aloha akia dia tsy mbola nahita soritra aho na hoe nahatsikaritra fa manitsakitsaka ahy ny vadiko a! Marina hoe mpanam-bola be izy fa toa tsy hitako ka! Tsy mba toetrany izany. Raha mba fantatrao mantsy ry Jenny ny marina dia tsy hiteny an'izany ianao ary mety hankahala an'ity vady malalanao akory aza. Dry, f'inona koa ity nampangina tampoka anao teo ry Hanitra? Aa, mieritreritra ny lasako aho maheno an'izany teninao izany madama a! Fa nisy inona? Angaha ndry nilaozam-bady? Ah, tantara lava be izany ry madama a! Hum, afaka tantarain-dry amiko nge e! Afaka hizaran-dry izay mahafaly sy mampalahelo an-dry aho. Matokia ahy ndry e! Misaotra betsaka madama ny fahatsoram-ponao fa saingy misy fotoana ny zava-drehetra e. Tsy maintsy ho fantatrao sy ho tantaraiko anao ihany izany fa mbola tsy izao aloha fa mbola tsy vonona hiresaka sy hitantara an'izany aho. Aleo ny fizotry ny tantara no hilaza azy e. Tsy azoko izay tenin-dry farany izay. Fa fizotra ny tantara ahoana e? Izay fotsiny re ry madama a. Mety handratra anao ny fitantarako ny tantarako satria fon-dreny ary vehivavy ihany ianao toa ahy. Ohatran'ny lasa mifono mistery amiko ny resaky ndry izany ry Hanitra a! Misy zavatra tokony ho fantatro ve fa feno-ndry ahy? Aleo aho aloha hanao raharaha madama a! Mbola hitohy ny resatsika fa aza manahy ianao e! Fa inona koa ary no tian'iny kaly iny holazaina? Ohatry ny misy zavatra mahamahana azy izany. Fa inona no mampipenipenina anao eraky ny trano ity ramose? Misy zavatra tadiavinao angaha? Afaka ampiako anie ianao e! Tsy aferanao izany e! Ary mialà amin'ny lalako fa mandreraka ka! Azafady ary e! Saika mba hanampy fotsiny aho raha misy zavatra tadiavinao ko. Efa nanontany aina ianao. Misy taratasy izay tsy hitako. Taratasy? Eny ho'a. Taratasy inona? Manao ahoana aloha ny paoziny dia taiza no napetraka e? Taratasy maromaro mifatotra fingotra ilay izy e. Dia tao anaty boaty tao amin'itsy efitra mihidy ambany tohatra itsy. Aa, aleo tonga dia hangina fa tsy misy fantatro izany ka. Fa hono e! Na i madama na ianao dia efa nanafatrafatra sy namepetra fa tsy mahazo mikitika sy mamoha izay efitra mihidy aho. Anisan'izany io ambany tohatra io satria hoe feno antontan-taratasy manan-danja ao. Toy izany koa ny efitranonareo mivady. Ny ahy ramose rehefa hoe tsy avelako tiako dia tsy mikitika aho. Aha. Eny e, marina aloha izany. Raha ohatra aloha hoe tao amin'ny salon na tao an-dakozia sy ny lalantsara dia mety ho hitako fa ny ankoatran'izay miala aho a. Ary mangina amin'izay ary dia mandehana miala any rehefa izany e. Tsy ho tanao mihitsy izany. Dry, fa misy inona e? F'inona koa ity mahazo anao ry Bruno a? Aa, misy taratasy tadiaviko izay re a. Reto re ry Hanitra ny sakafo dia karakarao a. Eny re madama a. Fa taratasy inona izany e? Andao ary hanefitra re aloha fa tsy eo mihodinkodina ohatry ny tandrimo eo fotsiny. Tena le taratasy no tadiaviny. Hivoaka tsy ho ela ny marina ry Fidy mpamitaka saim-behivavy a! Aza mikoropaka! Gasy tia tantara gasy. Nanahoana ny tany amin'ny polisy Rojo? Nilamina tsara ny tany ka! Efa noraisin'ny zareo avokoa ny taratasy rehetra. Dia miandry ny toromarika avy any amin-dry fotsiny sisa hono ry zareo dia sady mila miresaka amin-dry mivantana. Hay! Andeha hitsoriaka kely eny aho izany izao maraina izao ko, alohan'ny handehanako any amin'i Jenny. Hiresaka aminy aho an! Dia izao an! Ndry aza mamono finday mihitsy, ataovy an-tanana hatrany. Tsy haiko mantsy hoe rahoviana ity zavatra ity ny hipoaka satria ilay taratasy izao efa notadiavina eran'ny trano omaly tapany hariva tontolo. Dia mandefa sms amin-dry na amin'ny bip dia mihetsika ndry miaraka amin'ny polisy e! Ohatran'ny mampihorohoro ahy ange ndry izany e! Rojo a! Tsy maintsy mandresy isika e! Ary tsy maintsy mivoaka ny marina. Ny tsy voalazako an-dry anie Rova dia izao e! Ny inona indray akia? Tsy isika irery kay no manenjika io Fidy io. Efa misy taratasy maloto koa hono eny amin'ny polisy any momba an'azy. Izay tsy natam-bokany kanefa efa dimy taona lasa izay. Raha tsy diso aho dia resaka vonoan'olona ilay izy ka! An? Vehivavy avy any Antananarivo any ilay vehivavy fa nisy namono taty dia tao amin'ny hotely lehibe iray. Efa ela izy izany akia no nanao ny asa ratsiny an! Mety ho vehivavy sipany izany io dia naraka ny nataony sy nahita ny marina dia novonoiny. Za koa mieritreritra an'izay kay a! Izay no itenenako an-dry hoe mila mailo sy mitandrina fa tsy menatry ny mamono anie izy izany e! Izay no ataontsika ary e! Ndry efa ndeha hiasa angaha? Hum. Za mantsy andeha koa aloha. Ndao ary araka hivoaka rehefa vonona ndry e! Ndao ary e! Ny masoko ve no. Aa! Tena i Rojo rahavavin'i Rova iny mivoaka iny. Ary aty izany kala no miasa. Izany hoe aty koa izany Rova? Ha! Sao dia mba efa manara-maso ahy ary izy izany fa tsy tsikaritro. Aleo rangahy tonga dia hanatonana a. Oay, aa, andraso aloha. Fa tsy hianitra ve iny mamikiviky nivoaka iny koa? Tena loza. Misy zavatra ambadika. Le Hanitra ity izany mpitsikilo? Sa ve sanatria ka i i Rova ve iny fa manova endrika? Tsy maintsy fantatro anio ny marina e! Aleo aloha andeha haingana hametraka asa any am-piasana dia hody haingana ihany koa avy eo. Hahita lehilahy ry eto androany. Loza! Fa misy inona? Tena fiaran'i Fy dia lasan'ny rivotra iny akia! Aiza akia? Mino aho fa tazany nandriana za! Hum! Miova ny tetika rehetra a! Aza mandeha any am-piasana intsony ndry izao! Mandehana mankany amin'ny polisy dia alamino ny rehetra any! Eny ary e! Za tonga dia hamonjy ny any amin'i Jenny dia handamina ny rehetra any koa. Hum! Hifarana androany ity tantara ity. Tena hifarana androany ny filalaovana karatra roa e! Zay fa mailamailaka e! Rova a! Eny akia! Mitandrema ihany dia! Eny ho'a! I Hanitra? Hay tonga ndry! Otry! Ary toa sempotra be? Ie, tonga madama. Manana fotoana makaiza sy makaiza avy moa madama androany? Otry! Fa ahoana e? Inona ny anontanian-dry an'izany? Valio fotsiny aho aloha dia azavaiko anao e! I Hanitra, mampatahotra ahy ndry ity ka! Valio rehefa mandeha ny fotoana e! I Hanitra, ato an-tranoko anie ndry e! Sao dia antsoiko vonjeo eo a! Efa ho avy eo ny polisy fa aza miantso vonjeo izany ianao e! Hiaro antsika amin'ny zavatra mety hitranga eto anio izy ireo fa valio fotsiny aho aloha dia hazava aminao tsy ho ela izao rehetrarehetra izao. Eny ary e! Andeha hiakatra kely aho haka vola any amin'ny banky. Ay, dia izao ary e! Antsoy ramose a! Dia teneno hoe efa aty amin'ny banky aho hoe izao fa tena milahatra be mihitsy dia mety ho taraikiraiky mihitsy vao tafaverina. Dia? Dia izay fotsiny e! Haingàna fa mandeha ny fotoana! Allô? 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 Ahoana? Efa aty amin'ny banky aho izao fa tena milahatra be dia mety ho taraikiraiky mihitsy. Sahady ve? Mba vetivety indray ianao izany a! Ie, napetrako irery ao an-trano ao i Hanitra e! Raha tsy be asa ianao dia modia any aloha fa sao dia ho baranahiny ao ny trano. Aa! Efa an-dalana mihitsy aho io hody fa nametrapetraka asa koa aho aloha fa mba te haka aina kely koa e! Eny ary e! Zay a! Hein! Vita iny dia inona daholo izao ry Hanitra a? Efa an-dalana izy izany e! Tsy tokony ho hitany eto ianao. Tsy mandeha any amin'ny banky anefa ianao fa miafina ato anaty armoire ato. Fa inona daholo izao e? Henoy fotsiny ny teniko e! Tsy maintsy ho henonao sy atrehanao daholo ny marina rehetra anio. Ho voavaly anio ilay fanontanianao momba ahy sy ny tantaram-piainako. Mampatahotra ahy ndry ity ka! Ny azoko lazaina anao fotsiny dia tsy Hanitra no anarako fa Rova. Ary tsy izao endrika hitanao izao no endriko fa anafenako ny maha Rova ahy fotsiny izao. Ohatry. Asa raha tsaroanao fa za anie ilay vehivavy nihaona taminareo mianaka tary amoron-dranomasina tary indray andro iny e! Maninona tsara? Le nanohana ny zanako? Ie. Mpisoloky izany ianao? Hatreo aloha ny azoko lazaina anao e! Fa hazava aminao ny retraretra rehefa heno ny resaka ifanaovanay sy ramose ianao. Fa inona anefa ny idiran'i Bruno amin'izany e? Aza be resaka e! Mandehana amin'izay miafina fa efa izay ramose a! Andeha hamono vavahady aho aloha. Dia miangavy anao aho tsy hihetsiketsika fa henoy daholo ny rehetra raha te hamantatra ny marina ianao. I Hanitra, avy aty ianao. Ramose, fa misy inona? Iza ianao ary inona no tena tianao hahatongavana e? Hitsikilo ny fiainako? Voahiraka ianao? Milamina aloha fa aza mikoropaka e! Efa fantatro tokoa fa androany no faran'ity raharaha karatra roa ity. Karatra roa amin'ny ahoana koa e? K'izany no marina ko. Iza marina ianao ity e? Inona no tianao hatao? Tsarovy fa ato an-tranoko ianao a! Ary eto am-pelatanako ny ainao. Tsy misy afaka hamonjy anao eo ary tsy hisy haheno izay zava-misy ato akory any ivelany any. Tazako ianao niaraka tamin'i Rojo tamin'ny maraina teo. Inona ny fifandraisanareo? Za koa tsy hiolaka ry Fidy a! A? Fidy? Ie. I Rova zany ianao? Voalazanao. I Rova, maman'i Tojo. Hum, aleo mihitsy aloha esoriko daholo ireto fitafiana nanafenako ny vatako ireto. Ty. Jereo. Rova. Efa tena tsy hitanao intsony izay iainana a! Tsy ampy anao ny niainanao rehetra? Ie, tsy ampy ahy tokoa. Lozanao tao anatin'ny ady mafy aho. Nataonao boka-trosa izay mianaka. Nitsoaka ny zanakao tao anatin'ny aretina ianao. Ary, ary dia maty izy. Novonoinao ny zanakao e! Inona anefa ny tanjonao amin'izany an? Nampandrianao adrisa aho. Novokisanao teny mamy sy toky fitaka. Ary mbola fitahanao tamin'ny karatra sandoka ihany koa. Lalao toerana roa ianao ry Fidy a! Tonga dia tsoriko aminao aloha ry Rova fa tsy ho tafavoaka velona eto ianao a! Izany ny teninao? Izay aloha dia marina. Melohan'izay minitra hahafatesanao anefa dia ho lazaiko aminao daholo ny marina rehetra mba handre-piadanana eo anilan'ny Tojo zanatsika ianao. Hehehehehehehe. Za tsy tia anao ary tsy nitia anao izany ary tsy nivonona ny haka vady anao izany e! Izany ve ny toetranao? Satria efa manana ny vady aman-janako ary tsy naniry ny hanana an'i Tojo izany ihany koa. Ay! He! Ny fotoana nilazanao tamiko hoe behivoka ianao no efa saika hilazako taminao fa manambady aman-janaka aho. Andray! Saingy naheno ny vaovao moa aho ka dia naleoko nangina. Ary toa ny nanosika hanao karatra roa, hilalao toerana anankiroa satria ianao nisisika tamin'ny fanambadiana. Ary tsoriko aminao fa nataoko hikarakara fotsiny ianao sy hameno ny banga teo amiko satria nivadiko taty an-tany lavitra taty. Tsy vanona ianao e! Tsy nisy akory ny hoe tao anaty krizy izany ny orinasa e! Ny vola nitobaka fa tsy ho anao fa ho an'ny vady aman-janako taty. Iny fotoana nialako tany iny no nahatongavako saina fa mila manaja ny vady aman-janako amin'izay aho fa efa voky fitia taminao e! Hehehehe! Tsy raharahako izay tojotojonao maty tany. Zarako aza! Na ianao aza anie no heveriko fa efa nigadra noho ity trosabe efa nibabena e! Eny e! Kanefa nahandry an'ilay Andriamanitra tsy andrinao sy tsy natahoranao, dia ianao mihevitra fa hamono hahafaty ato ilay vehivavinao tao amin'ilay hotely koa? Ha! Taiza koa no nahalalanao an'izany e? Izany anie no tadiavina raha mitsaba vy mahamay e! Ie, anjarako indray no mimehy izao e! Efa lasa any amin'ny polisy daholo ny porofo rehetra. Za no naka an'ilay taratasinao izay tsy hita, izay nampimenomenona anao andro vitsy lasa izay. Ary izay teninao rehetra izay koa efa azoko feo avokoa. Ny vavanao no nilaza ny marina. Dia ho vita hatreo ny filalaovanao karatra roa e! Hay moa ka efa tetika maty paika ny anao? Ie. Hehehehe, tsy raharahako anefa izany e! Afaka miaro tena raha ze taratasy tsy misy dikany ireny. Raha ze horonam-peo indray he, ataoko tsy tafavoaka velona miaraka aminao ato androany. Aiza? Mialà a! Avoahy! Tsy misy! Zay ihany mantsy no tsy azoko lavina raha tafavoaka. Avoahy hoa! Hitanao ty polety ty? Tsara fahana izy io. Avoahy! Tsy any aminy izany fa aty amiko ry ilay tsy mataho-tody ty a! Ha? Hay novelominao tamin'ny alahelon'olona ny zanakao! Hay ka tanana mpamono olona sy mpamitaka no entinao mifandray aminay efa mianaka tato nandritra an'izay taona maro izay! Jenny? Ie, gaga ianao e! Manantena tsy ho tratry ny aloka mantsy ianao io an! Io sefo a! Jenny! Jenny a! Fitiavako anareo daholo anie reny e! Jenny! Mifona re a! Valo a Jenny a! Humm! Raha tia anay ianao tsy mamitaka anay mihitsy e! Ary mbola mafy noho ny ratram-po mahazo ahy ny mahazo an'io vehivavy nofitahanao io. Eny fa na hatramin'ny maty any am-pasana aza angamba faly mahita fa voasambotra sy tratra tamin'ny ratsy nataony ihany ilay mpilalao karatra roa ity. Tena tsy nampoiziko e! Mahereza Jenny a! Mifona fa tsy maintsy nataoko izao. Zay fa andeha. Aleo koa hiverina any amin'ny maha rova fa tsy hitondra endrika roa izany e. Anatra ho an'ny rehetra iny. Hanomboka fiainam-baovao amin'izay aho fa milamina ny saiko ary afaka ny alaheloko. Afaka hanadio ny lasa amin'izay aho izao. Ary mino aho fa handry am-piadanana amin'izay koa ilay tokako any. Rova, Rova, miverena kely vetivety aloha e. Misaotra an-dry akia. Midera an-dry aho. Gasytitan Taragas. Karatra roa. Ireo mpamela ny tantara. Daniela, Sarobidy, Ny Ony. Alain ary Liva. Mpanatontosa, Alain Rabemanantsoa.